Fantany hoe manao film horreur fotsiny za e. Hoe tsy marina akory. Inona no tsy marina? Fa angaha toa no tsy bevoka indray e? Bevokako. Ka tsy azoko. Ka le hoe tsy anazy le iziko. Sao dia mba tsy mety akia izany. Efa fantatra anie izy ry kala fa tsy hisaraka amin'ny vadiny izany e. Fa rehefa tsy hisaraka amin'ny vadiny koa izy an, dia efa hain-dry ny tanjontsika. Inona re no nitsabahako tamin'ity zavatra ity e? Azafady, mitady olona angaha ianao? Eny akia, hono akia azafady. Ato moa no mipetraka i Monsieur James? Ie, fa ahoana? Hay, ao ve akia izy? Andraso aloha hitady olon-dehibe e, dia miverina eo. Eny ary e. Saika mba hitady an'i Monsieur le DG azafady. Fa iza moa ianao? Ohatran'ny tsy vaovao amiko mihitsy ny endrikao an, fa tsy fantatro hoe taiza no nahitako anao. Ie, mety tsy vaovao aminao aloha ny endriko e. SP an'i Monsieur le DG aho. Ah! Ialisoa ny anarako. Hafahafa amiko mihitsy aloha izany hoe SP mitady an'i DG aty amin'ny trano fonenany. Sa misy asa maika? Raha toa ka tsy ao James a! Ha! Ary tonotononinao amin'ny anarana keliny ity zanako? Tapahanao ny teniko teo. Raha toa ka tsy ao James a! Dia handeha aho. Dia ny antony nitadiavako azy an! Entre anay sisa izany. Ka ahoana nahalalanao fa 2 andro tsy niakatra tany am-piasana e? Ka tonga teto ny secrétaire particulier anao ko. Fa misy inona mihitsy eo aminareo roa ry Koto a? Ah. Secrétaire anao ve dia hitady anao aty? Ka secrétaire-ko tsy vohivana no tena an'izany. Mampitandrina anao ary Koto a. Zavatra ataonao any ve, ditra ataonao any ivelany any, aza hoentina amin'ity tokantrano ity mihitsy. Na bevoka zanak'olona aho. Ie, io fiandrasantsika io. Zanaka olona hafa mihitsy nge. Iza izany? Iza hoa? Le secrétaire-nao iny? From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara tsy eo ianao Fikiriko mafisolasy ianao Lasa adaleko ao angambe Ka ho tabatabaiko fa tiako izy Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy Tianao, ti amo, te quiero Anao rô tiako e Za tianao, ti amo, te quiero Anao rô tiako e Aminao ianao za no love Love baby, I'm falling in love Androsa fa za tsy mba MJ baby, I'm in love Make it juicy Ladies, mahafatifaty kely ty kely Ty kely, ty ty kely Mahafatifaty kely ty kely Please baby follow me Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me Mahafatifaty kely ty kely Ty kely ty ty kely Mahafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mahafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me. Le secrétaire anao iny? Andriamanitra ô! Efa fantapantatro ihany ary efa nandindindindina ahy mihitsy. Dia taiza? Oviana? Ary ahoana? Ahoana? Fomban-drazana ihany no fomban-drazana ihany ary be dia be ny olona manontany an'izany foana isaky ny mianina. Mbola manany ihany ihany ve? Marary zany mama, marary zany tena marina, marary zany fa oka re. Fa inona hono no tena tadiaviny? Raha izy aloha, zao zany tonga dia tsy mety manao, tsy mety manala zaza izy. Zay fotsiny zany dia efa zay zavatra zay zavatra tadiavina ankoatr'izay zany an, tsy ankoatry manala zaza zany dia efa mety e. Dia izaho hono nasiany nandray ny fanapahan-kevitra. Inona fanapahan-kevitra efa noraisinao amin'izany? Izao no izy. Omeo azy any daholo izay tadiaviny, na vola, na trano, na fiara. Dia aza mieritreritra an'izany intsony ianao, ny hadalana vitanao tany. Ary azoko an-tsaina mihitsy an! Izay izany no nahatongavany teto omaly e! Dia nitsoahanao izy? Hum! Hainga tonga hatraty amin'ny tokantranonao aty? Aa tsy nitsokana nisy zavatra nataoko fa tsy hoe nitsoka anazy an! Mazava amin'ireny fihetsiny ireny aloha e! Tena hita mihitsy hoe vehivavy tena mpanataka. Hum. Za ve dia tsy takatry ny sainao? Ny hoe? Tsy azoko ny tianao tenenina hoe ahoana? Fa ianao ity ve efa mitsonika hatramin'ny taovam-pananahanao e? Ny sainao e? An? Izany dia tsy takatry ny taovanao? Taovam-pisainanao? Ka io anie no tsy haiko hoe amin'inona? Ny tiany atao an, ny hitazainao an'iny zaza iny. Dia ny handrava ny tokantranonareo sy Noro? Izany ve ry mama? Hum. Tianao alaina daholo ny zavatra rehetra rehetra naorin-drazanao, izay nokarakarainao. Fa hono hoa aloha, sur ve ianao fa tena anao tokoa ilay zaza? Izany koa ve ry mama dia ho sandohany a! Dray! Tsy mahamenatra anazy izany ny harena rehetra noforonin'ny razanao, izay karakarainao, izany no mahafatifaty azy. Izany tokoa ve ry mama? Dray! Izany ko! Fa ianao mihitsy no tena nandry! Tsy misaina io atidohanao io fa asa na n'inona angaha. Hay maty ary mama. Aleo faty ihany. Manaonao foana ka. Marary kosa zany na dia izany kosa ary ve? Fa ino izao e? Bonjour. Bonjour chérie. Bonjour mama. Bonjour. Ary an'efitra ary aho dia efa maheno anareo miady fa misy inona? Misangisangy vao maraina akia zay sy mama. Zany ve? Tena marina? Fa hono aloha e, manaona ny fahasalaman-dry sy ny zazakely? Salama tsara izay ka. Hay tsara izany. Dia inona izao ny programan-dry androany? Hum, mijanona ato an-trano. Oa! Zaza hendry a! Zaza? Hay! Reny mantsy reny hendry. Aiza tokoa e! Hisotro kafe ndry e! Ha! Hatramin'ny oviana koa no nisy olona bevoka ko mihina kafe? Azafady re, dite manko e! Dite tsy maninona. Aleo anaovako anazy ary. Aa! Aleo asiana terin'i Delphine io. O ry Delphine a! Le dite ve efa vita e? Hono an, nanao ahoana ilay problème an'lah tany am-piasana? Fa nga koa efa notantarainao an'i Noro izany? Tena ry zaza tsisy ilavana azy mihitsy ianao ty. Nga efa fantatr'i mama koa? Izany? Tsy olana izany aminao? Ka hoe ny olana any am-piasana dia tonga dia ajanona any am-piasana koa tsy izany ve no tena tsara e? Fa inona le tena problème e? Humm, izao aloha e, rehefa tsy fantatrao amin'ny ambangovangony an dia tsara izany, aleo aloha tsy ho fantatrao. Aa, nareo reto koa izany tena vao may liana amin'le izy, fa inona le izy misy inona? Non, non, non. Tsy tokony ho fantatrao izany amin'izao état anao izao. Fady, fady ny maheno an'izany. Avelao izany ho any. Ary ianao moa izany, inona no tsy andehananao hi-regler ny zavatra any am-piasana anao any fa mbola mijanona eo ihany? Za mbola vao hisakafo kosa. Aa, mbola mahasakafo ihany ianao amin'izany? An? Hafa mihitsy ianao ity ka! Marina! Za aloha sa tonga dia handeha? Ka raha za no eo amin'ny toeranao an, tonga dia lasa. Mino an! Tonga dia handeha nge za e! Zay aloha fa aleo hiomana kely vetivety. Zavatra aretina efa mila fanasitranana ka mbola midongy mijanona eo ihany. Dia ho atao amin'ny DG izany ndry? Eny akia, mbola misy olona ao dia miandry eto aho aloha. Hum. Za avy nampanao sonia tao amin'i Haja. Hay? Dia ahoana akia? Ça va ve ndry? Ohatran'ny mbola reradreraka ny fahitako an-dry izany. Tsy dia mahita tory kia za amin'ny alina. Oh, zany ve? Fa ahoana akia? Tena tsy haiko akia. Tsy mahita tory aho fa laozako mijery télé fotsiny. Mahavita zavatra be dia be anie zany ndry amin'ny alina e. Hoy ndry. Tsy dia mahita tory izany aho amin'ny alina. Sahirana be mihitsy aho. Izay angamba mahatonga anà hahita an-dry ohatran'ny vizambizana io. Fa misy inona e? Ah, tsisy inona ka. Ary nanahoana aloha ilay projet an-dry e? Projet inona akia? Ilay hoe, inona moa no tenenin-dry tamin'izay? Hoe mandinika tsara ny hoavinareo mianaka moa sa ohatrohatr'izay? Eh, nie. Izany mbola izy daholo izany rehetrarehetra izany. Ka mety izay nge izany no mahatonga an-dry tsy mahita tory amin'ny alina e. Humm, anisany daholo kia izany a. Courage kia, za maka an-dry foana. Merci kia. Ary tsaratsara palitao indray ny kia alina izany e. Ty ve? Efa elaela ary tiako. Izany? Nozairina sa vidiana vita kia? Madame Lala ihany akia. Izy ihany no nampanaoviko. Madame Lala ndry mahay zavatra fa. Ie, mahay ela fiasa be. Ka tsy maintsy miaritra ndry rehefa te hanana zavatra tsara ka. Ah! Za ve mandoa vola dia ampieretany ndry kosa? Tsy mety. Ka efa izy koa no nahazatra anah dia ohatran'ny hoe tsy te hifindrafindra mpanjaitra fa ao foana rehefa. Avelako aloha ky ndry raha ho ato amin'ny DG fa za andeha hamonjy asa. Oay, rehefa avy eo za misotro kafe ao amin-dry. Mandalova e! Oui. Nampiantso ahy ianao Monsieur le DG? Mazahoa toerana ianao. Hono aho azafady fa saika hanontany anao, inona kay moa ny antony andananao any an-trano? Inona no nahatonga anao mitonantonana any an-trano? Ka tsy hitako nandalo tato am-piasana mihitsy ianao dia nikaikaina fa tsy tratrantso? Tsy izany mihitsy no tokony zavatra andehananao. Eh, efa miteny anao foana rehefa mankany an-trano ianao an, dia zavatra urgence no tokony andananao any. Fantatrao fa hoe tsy tiako ianao mankany an-trano, inona no tadiavanao anà any? Ka ianao tsy tratrantso tsinona? Tsy tratra, tsy tratra, tsy tratra anao, tsy tratra ahoana? Tsy azoko. Tsy hita, tsy hitako tato am-piasana mihitsy. Izay nahatonga anà mba nitaitaina. Mandalo aho isa-maraina mandalo, nandalo aho maraina, fa tsy mahita anareo tato aho. Za tsy maintsy mametraka zavatra ho an'ireo mpiara-miasa amintsika rehetrarehetra ireo, dossier sy ny zavatra ilain'ireo. Tonga dia tsy haiko fa za mihitsy angamba no nitsoahanao za amiko. Aa tsy nitsoaka anao aho, fa zao zany ny tena antony nanatsoaka anao. Hitanao izany an, androany angamba no tena teneniko anao an'ilay fanapahan-kevitra, ilay décision ilay nifampiresahantsika hatramin'izay iny. Dia rehefa tena nandinika sy namakafaka izany, aleo alana ilay zaza. Izay no tena hitako hoe solution mampita an'azy. Dimy izy vao mitsaika izao angamba dia izay no tena hitako hoe solution tena tsara. Solution? Eny hoa, za miantoka ny lany rehetra amin'izany fa aza manahy ianao. Solution fanalana zaza aminao? Sanatria efa noteneniko aminao izany. Efa fantatro, efa noteneninao anah izany. Fa izay ny zavatra tena hoe fantako hoe tena hoe mety. Satria ianao ange niteny hoe za no mandray ny décision. Ie, niteny an'izay mihitsy aho. Hoe apetrako aminao ny décision, fa tsy nampoiziko mihitsy hoe décision an'olona tsy misy fisainana ny anao. Ahoana moa no teny anao fa tsisy fisainana zany? Fa olona, olon-dehibe ohatran'io ve ianao dia tokony ho izany ny solution atolotrao anah? Fa inona ny eritreretinao? Aterakako! Dia raha teraka koa ilay zaza dia ahoana? Ahoana ny tohiny rehefa avy eo? Zany ny zavatra tsy eritreretinao, tsy eritreretinao ve zany? Za ve tokony hanontanianao an'izany hoe ateraka dia ahoana? Olon-dehibe ianao anie sy ny andraikitrao. Ohatray. Zao ateraka ao ilay zaza, sao ianao dia mieritreritra fa hoe ho lasa ankohonana anankiray tsika. Zavatra tsy existe ary tsy hisy izany eritreretinao izany raha izany. Andray. Dia moramora aminao ery ny miteny an'izany e. Tsy moramora izany fa zavatra marina no lazaiko anao. Dia inona izany no tianao tianao hiainanay? Honjonjonay samy irery izany ny fiainanay? Tsisy mieritreritra an'izany mihitsy ka! Fa izao ny zavatra tsy fantatranao an! Hoe tena mieritreritra ianao hoe hanana ankohonana isika an! Fantatrao tsara fa za manana ankohonana an! Ataoko aiza ny ory sy ny zanakay? Ary te hazavaiko anao eto fa tiako ny anah ny vady aman-janako. Tena miala tsiny aho i Alisoa. Tsy haiko izay eritreritra mampotsiny amin'izany. Tena tsy nampoiziko. Tena ankina tanteraka aho. Izao ange, hitanao an, za fa fantatrao fa olona manambady. Fantatrao tsara koa fa efa bevoka be i Noro. Enao nefany an mbola mi-insiste ny hoe ateraka anao le zaza. Dia ahoana zany an? Ny tsy haiko, inona ny eritreritinao momba an'io zaza io? Nefa tsisy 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 olana aloha fa mbola eo am-pieritreretana ihany koa. Afaka raisinay sy Noro aloha anariana any e. Raha zany koa mbola ho problème raha hoe ateraka anao ndray zany le zaza. Avereno kely hoe. Averiko, averiko tsara mihitsy. Raha ohatra ka teraka ny itiavanao an'ilay zaza dia tsy mampaninona anah fa resahako no dia ho raisinay ilay zaza rehefa raisinay an-tanana ilay zaza rehefa ao aoriana ao. Fa ianao izany mieritreritra hoe vehivavy misy saina sa tsisy saina ity manoloana anao ity? Ah mbola misy saina mihitsy no tokony hiresahana an'izany. Sanatria velively aho sady tsy hanala zaza i Alisoa no tsy manome zaza anareo izany. Ka hitanao amin'izany ary jereo amin'izany décision nao za sady tsy hanary ianao an no tsy hamenao le zaza. Zay mihitsy Dia ahoana ka. momba an'le zaza ary? Aterakako! Sy tsy maninona indray e, ovaiko indray ny zavatra eritreretin'ny saiko raha zay izany no tena hoe ao anatin'ny sainao, diniho tsara anefa aloha. Fa raha zay no tena fantatranao ao anatin'ny eritreritranao dia tsy mampaninona fa zao ary, ho raisiko aho hatramin'ny maha mpateraka an'le zaza ny andraikitra rehetra rehetra, na ara-bola na. Tsy haiko. Eny e, ara-bola moa izany mazava ho azy. Aleo fa ho raisiko. Raisiko ny andraikitra momba an'izany. Dia ankoatra ny ara-bola? Aa. Mba vitan'izay fotsiny izy ity ateraka dia manome vola dia inona koa? Aa, ka izay ko izay no teneniko anao hoe adidy daholo izany. Satria zanaka anaty ateraka izany ilay zaza dia manana adidy amin'izany. Ao anatin'izany izany adidy e. Tsy efa adidy ve izany e? Raisiko mandra-paterakany. Ankina tanteraka aho. Fa na izany na tsy izany an, efa nanomana ihany aho hoe efa zavatra efa tao anatin'ny saiko izay nieritreritro izany hoe hateraka. Tsy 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 tsapanao akory ny tohin'izany. Fa ity efa misy zavatra nosoratako ity an, ity misy chèque. Dia mandra-paterany an, io ny fandraisako anjara aloha an. Adidy io, adidy iombonantsika io. Lasa adidy sisa moa izany ny aminay. Tsy miteny an'izany aho fa za miteny anao fotsiny hoe tena za za tsy hitsoaka adidy izany fa mandra-pateraka aloha dia iny. Ary manomboka izao koa dia izao, fadio tsara mihitsy ny mankany an-trano raha misy zavatra ilainao anah ato amin'ny birao akao. Raha izay dia aza mikikiaka manerana ny eraky ny toeram-piasana io koa ka heno hoe misy an'izao sy izao sy izao sy izao ny problème anay sy monsieur. Tsy tokony ho fantatry ny mpiara-miasa akory hoe manana hiteraka isika sy ianao. Henonao izany? Mazava tompoko. Izay angambany. Rehefa teraka isika mahita ny tohian'ny zavatra izay izay tianao indray, izay izay atao indray, izay fandraisana andraikitra atao eo indray. Mbola hita eo izany. Izay mihitsy no tiako hanontaniana aminao. Zany ka zany efa mazava izany teneniko izany e! Raha aleo rehefa teraka aloha, iny mahavita mandra-pahaterakany. Fa mbola mamerina eto ihany aho, tsy ilaiko ianao ny miresaka na amin'iza na amin'iza, eny fa na dia amin'ny na dia akaiky anao aza. Moramora aminao mihitsy ilay manao vava ohatr'izany an! Heverinao fa tsy mankarary ny foko manko hoe lasa izany sisa no hiafarantsika sy ianao. Ah, zao, azavaiko an, tsika sy ianao efa nisaraka. Ary tsy hiverina amin'ny tany intsony sao dia mieritreritra manonofy. Ataovy ohatran'ny hoe tsisy izay fiarahana rehetra rehetra izay ary tsy hisy intsony. Mazava angamba izay, afaka mandeha ianao. Fahadisoana izany ny taloha aminao. Tena fahadisoana be vava mihitsy. Izao no vokany ko. Vokatry ny fahadisoana izany ilay zazakely. Zanakao koa anie io. Fantatro izany hoa, izay no mahafantatra hoe zanako io e! Fa tsy efa manao ny adidiko aho ve e? Mandra-pahateraka aloha iny, tsy hitako hoe inona ny zavatra mbola tokony ho atao ankoatran'izay. Rehefa teraka, efa miteny foana rehefa teraka hitantsika eo ny anaovana ny tohin'ny tantara. Izany ve dia mbola ho eritreretinao ihany? Izay fa maika maika hanao lasa aho. Misaotra betsaka ny fahatsoram-ponao. Ah, tsy misy fisaorana ndao aloha. Fa ahoana mama, manao zavatra angaha mama androany? Androany? Amin'ny firy? Ah, tsy dia misy hoe lera be amin'ny firy fa juste dans la matinée fotsiny e. Ohatran'ny tsy misy zavatra prévu-ko mihitsy aloha androany e. Fa ahoana kay izay? Saika hoe afaka andeha hisafo. Afaka ve? Sa tsy afaka? Hay! Afaka tsara mihitsy aho ka! Zavatra tena tiako loatra izany. Mba te hiheno koa aho. Hiheno ny vaovao any amin'ny dokotera. Merci mama. Dia amin'ny firy eo izany tsika? Afaka kelikely eo izany tsika mandeha? Himakomana kely aho dia dia mandeha tsika. Eny ary e. Zeny ary, za koa olona ohatr'izay, ohatran-dry izay mihitsy. Merci a. Ah, sady tena tsisy namana dia aleoko mba miaraka tsika e. Zay, hiomana kely a. Fa zao aloha a. Raha hiaraka amiko ndry rehefa avy eo aza manao kiraro ohatr'izao. Kiraro io fanaovana. Fa maninona? Hum. Bevohoka ange akia ndry e. Toa mbola tsy tadidin-dry foana ve e? Ny mama koa izany. Aa. Maivana anie io e. Tsy ny fahamaivanany na fahavesarany fa ny haavony. Tsisy olona bevohoka hilingilingy kidingidingy amin'ireny hanina ireny. Zavatra kely fotsiny anie ry kalan'ity dia hidondoza e. Zay taloha tsy mba nanao an'izao mihitsy fa raha azo atao ary ny tsy mikiraro dia tsy mikiraro mandeha. Fitazaina ny zaza ao an-kibo izany. Fitandremana. Fa tsy mitovy anie ry mama ny taloha sy ny amin'izao e. Tsisy taloha sy ny tsy mitovy izany ny taloha sy ny amin'izao izany, samy bevohoka, samy mitondra rano, toa zavatra kely ohatran'iny tsy ampoizina akory, mivadika ny tongotra eh! Hum! Eny ary Zay hoa a! Za tsy miaraka amin-dry raha vao izao ny kiraron-dry. Zay va dia hiomana kely aho. Kiraro iva mihitsy anaovana a! Ok mama. Mafy mafy loha. Le akanjoko imprimé iny moa re tsy efa nodiovin-dry dia efa voapasoka? Reny ihany aloha anaovana ry bebe a! Olona andeha hivoaka ve resy dia izao no akanjo anaovako a! Sady amin'izay andeha hisafo. Izany bebe Catherine izany mila manao metimety. Hoy! He! Ary tena hitako falifaly bebe izany a! Ka ahoana no tsy ho faly? Za raha zavatra momba ny zafikeliko izany an, tena ataoko laharam-pahamehana mihitsy. Tena sambatra ze io izany. Zanak'i Madame Noro raha izany. Ndry, ahoana izy no tsy ho sambatra kosa ozy izy ndry? Ato amin'ny fianakaviana sambatra izy no mipetraka. Ny rainy sy ny reniny mifankatia tsisy ohatr'izany. I bebe Catherine tia azy be. Inona no hahory azy retsy a? Ndry koa. Hey! Zay aloha e. Ah! Za koa toa varian-dresaka amin-dry eto fa zao. Rehefa voatondraky ndry tsara ireo an, de mba asory ihany aloha le le ahitra somary efa matimaty ireny e, azon-dry? Hum. Ty koa ara zao sady matiko. Ah, io ve de tsy hain-dry e? Misy anaty tsatohana zavatra izy de ohatran'ny somary fatorana zay. Rehefa ohatra tsy hain-dry de aza ajanony aloha fa rehefa tonga aho manao anazy. Zay. De inona ny ataoko izany rehefa vita io? Ah, mandro sakafo atoandro ndriko, sady noro ange sao mety noana be miverina avy any e. De inona indray izany ny laoka? Ataoko mahita anah ndry raha mbola mamerina an'izay fanontania izay. Efa niteny an-dry foana ahako. Ny sakafo herinandro ataovy planning dia ataovy ambony frigidaire. Raha tsy hoe nga hoe izahay sy Noro no manova azy. Anontaniana foana izany isan'andro. Fa inona mihitsy no anatin'ny atidohan-dry io? Inona? Voaray. Vato! Ahoana aky? Vatra! Aty an-dakozia. Ah! Tsy very kala. Fa misy inona? Ah, mafana be an. Fa misy inona aloha e? Tantara. Misy vaovao mahafaly. Inona? Oh, kala. Inona hoa? Asiako suspense kely ve? Eh, ty e. Tonga rangahy dia teneno. Andray. Nanaiky akia James a. Nanaiky inona? F'inona moa no tokony ho ekeny fa ndry koa izany? Nanaiky an'ilay zaza. Zany? Arahabaina ndry izany. Ao aloha. Misy mikarakara ihany ilay zaza aloha. Sao dia afa-jaza eo ka. Ah, se. Ka raha afaka be moa tsy hitantsika eo ihany izay atao avy eo e. Saribao azafady. Jere. Kodry. Ndry kosa akia. Ka ndry miraparapa be miditra vango. Za zao mbola hanao an'ity zay vao saika hanasa tanana. Ah, vazivazy ny anah le teo fa inona aloha ny laoka ao e? Aza manontany. Eny e, niezaka kely ihany aloha aho raha hijery ndry. Inona kala? Ezaka be moa zany le kely a. Avelao akia io ataontsika laoka hariva. Ndao tsika roa aloha hanala azy kely. Aiza tsika? Andeha resto kely tsika roa. Mba hihinana inona zao re? Le tsy fihinantsika ato an-trano ireny? Inona zao no tian-dry? Inona akia izao no misy? Za akia mbola tsy mpandeha amin'ireny mihitsy e. Ndao, ampireveko ndry. Mila kala zay za fa aiza indray misy an'izany e? Dia inona no vidiana no hanintsika izany? Inona no tian-dry e? Ny anah zao le lasopy misy crabe be ireny no tiako. Dia ndana amin'izay miomana ndry ka. Nenà a, ndraso aloha eritreritra tsara amin'ilay be. Ndany ndry sady miomana misasa. Ny ahy tonga dia trondro be endasiny ireny nenà a. Ainga ndry aho raha rino sasa ndry io. Dia ndany ndry misasa ainga kaingana. Ok, lasa e. Voatongotra iray izay. Miezaka kely ky tsika ry zanako dia mipetraka anatin'ireny villa be ireny amin'izay tsika. Ah, mbola tsy tony intsony izao ny anjarantsika. Rehefa teraka ndry an, manana ny fiainan-dry ndry, izay mahafalifaly an-dry atao ndry, fa zao kosa, ny zazakely dia miaraka amiko, miaraka amin'i bebe Catherine. Ee, dia mbola mamerina fisaorana ihany fa raha tsy teo angamba mama dia sahirana rery teto aho. Fa tadiavin-dry hoe za e? Hum? Za anie eto foana e. Izao no lazaiko an-dry, raha ny momba ny, aza mieritreritra an'izany ry, fa amin'izao fotoana izao aloha an, ity mpanjaka kely ity, ity ihany an no ataon-dry izay hikarakarana an'azy. Azon-dry e, karakarao tsara io. Merci beaucoup. Dia zany aloha eo ihany akia fa tena mandreraka be le miantsena an. Ee, fa tsy. Alao aloha hitsotsotra kely. Maka aina mihitsy aloha mama re. Dia hikarakara. Citronnade mafana mamimamy za. Aza atao henoko intsony izany hoe mbola hisahirana amiko ndry a! Dia bedy foana ve za ry mama? Nefa ianao anie mba tiako dia mba tiako karakaraina e! Ekeko daholo izany tenenin-dry izany fa amin'izao fotoana izao aloha an, ity aloha karakaraina tsara ity mpanjaka kely ity. Azon-dry izany e! Eny mama, ekena mba tsy hifandirana. Dia izao, rehefa, avelao eo fotsiny ireo, rehefa avy eo aho mandamina an'azy. Dia mbola bedy ihany aho izany raha hoe alamiko daholo ireo. Eny ary e! Oui. Ma chérie. Karina, salut chérie. Eh eh, fa ho aiza ity rakibo ity? Hay, aza atao an'izany rakibo izany hoa zao. Bonjour ndry. Bonjour ndry. Ohatran'ireny hoe kibo be mandehandeha fotsiny aho ataon-dry an'izany hoe raha kibokibo izany. Ouais, ary inona daholo ry reto? Ireo entan-dry ireo. Ary efa azon-dry daholo ange ny ankabeazan'ny trousseau izany an! Eh! Ary nandeha nanao shopping tsy niaraka tamiko an! Mama akia mividy an'ireo an! Mama? Tsy akia ny andehanako re ireo. Je te jure, tsy mino dry. Avy any izy nitondra ireo zavatra be dia be ireo. Izany e. Nefa izaho ve Kim izay no nahatongavako aty hanao shopping tsika. Fa maninona moa ndao hiaraka? Fa afaka mandeha ve aloha ndry? Eny e, ilay mitsangana eo amin'ny bofandriana sy canapé ihany no manahirana ahy fa ankoatr'izay tsy maninona. Avy any amin'ny toilette. Eny e, io koa eo ihany fa tsy fa tsy maninona akia, somary sahika kely ihany aho fa tsy maninona. Mahafatifaty ery izany. Tena mahay mividy mihitsy akia izy a. Fa ndry ve nefa avela maman Catherine mandeha? Erana aloha izy e, tokony hety izy. Fa hikarakara dite an'i Mamy tsika sy ndry an. Dia ampian-dry za miakanjo. D'accord. Dia inona koa madame? Ndry koa aza masosotra eo. Ampirina an'ireto aloha tsika dia izay vao mandeha fa manjary sao dia. Ilay manidina azy fotsiny. Hay, tsara kely e! Ah, ndry akia tsy andro ery akia izany. Ndao ary e. Dododo madama be! Efa fahazaran-dratsy mihitsy ve ity dododo madama be ity? Ka za any an-tranoko dododo madama be. Eh marina moa. Ary inona ity hoentin-dry ity? Thé au citron ity e. Tena ilaiko mihitsy izao izany. Ndry nanao an'ity? Aa, Madame Noro. Ary mafy loha mihitsy akia ialahy mihitsy. Marina e. Ah! Tsara mihitsy. Sady tena ilaiko be mihitsy izany izao. Sady fantany mihitsy ilay tian'i Madama be. Ndry za zao efa mahay ohatr'izao an! Satria izao mantsy, rehefa reraka izy an, na ohatra tsy eo dia ndry no asehoko manao an'izao. Hafa mihitsy ange akia ilay zavatra nataony, na izaho ara tsy mahatafavoaka ny hanitra an'ilay izy. Ty an! Vao mamofona azy fotsiny tonga dia mahazo aina be. Efa nijery aho ka. Dia efa indry tsara? Ie. Fa zao re tsy e. Ao mba ho troro kely aloha fa reraka be aho zany. Zao dia zao ve? Aa, rahampitso ka. Zao aho no miteny hoe reraka ko zao dia zao ve? Fanontaniana adala. Ao ary edezana tompoko. Aty. Fa avy niantsena lavitra angaha madama be e? Aa, tsy niantsena lavitra akory aho fa somary nivezivezy kely ahako lavidavitra ihany. Hay! Zao araky mbola tsy azoko daholo ny ankabeazan'ny entana tokony ho jerena, ny kilalao zao mbola tsisy tokotaniny mihitsy. Hum, efa vonona hatramin'ny kilalao mihitsy ry bebe zany. Ny ahy retsy raha vao mahita aho tonga dia vidiako ny kilalao ah, nga ny fividianana, hay! Nga ny fividianana an'izany misy lerany? Hay! Kay! Tsy andrin'i madama be mihitsy izay hahatongavan'ny zafikeliny. Tahaky ny inona? Tsy andriko mihitsy. Ah! Hay! Izay atao mafy loatra retsy e! Izay efa ataoko mora. Hay! Hum! Ary manao fananiana mihitsy kala an'ity. Ka tsorina ary ve nareo e? Ory fa atao moramora. Ah! Andeha hivoaka angaha ndry izany? Ie, andeha hivoaka hiaraka amin'i Karena kely. Kely fotsiny. Dia hoe izy nareo handrera tena? Izay indray mamy. Izay anie ozy. Ka andeha haka ndry izao. Ah, izy anie efa ao an-trano e. Adinoko marina ny tena fa efa ao ny Karena, madame Karena. Dia maninona ndry izao vao miteny an'izany? Ka adinoko. Izay foana hoa! Gazety adino amin'ny maraina. N'iza ah! Ohatran'ny amboary kely ny sain-dry io. Azafady madama. Tokony horonareo dia amin'izay tsy tadidiko. Dia inona? Tokony horonareo amin'izay tsy tadidiko intsony. Fa horonao any. Dia hono akia. Afaka miaraka aminareo aho ve? Mama Poste e! Zao anie zay sy Karena ndray vao mba hiaraka hivoaboaka kely e! Zany angaha no tena izy? Ie! Tsia! Eny ary e! Ndana fa aza mandrera-tena fotsiny. Hay tiako anie mamy e! Mouah mouah mouah! Merci beaucoup aloha amin'ilay thé tsara. Ah tsisy fisaorana fa fantatro mihitsy hoe reraka manko avy ilay niantsena teo dia manambara kely an'io. Misaotra akia. Sao dia efa matahotra hoe bedy indray aho izao. Amin'inona? Amin'ilay hivoaka? Ka izay mihitsy ka! Tsy tiako ny mandrera-tena. Fa dia vetivety izay mama a! Vetivety an! Tsy mody alina aho. Merci mama. Ary ilay kiraro? Tsy efa notenenina? Efa nataoko ivaiva io fa tsy maninona. Sa andeha tomobile? Ie. Ay, ndana ary. Merci. Mouah. Bye bye. Bye. Salut maman. Salut ça va? Ahoana fandeha? Sao dia hisotro zavatra sa? Tsy oka aloha lesy, vao maraina ange ity zao e! Maraina loatra. Zany ve? Nefa any ho any lesy zao efa mody masoandro le. Ka any ho any zany zao ko. Dia ahoana e? Zao ihany lesy e. Ahoana ny vaovao any amin'ny tanàna any? Tsy tena miaiky an'lah koa aloha za a. Zao ve lesy ny atao hoe fugitif? Hum, teneno mafimafy aloha ty ho ren'ny olona rehetrarehetra mihitsy ah. Désolé. Fa ialahy ve aloha tena sérieux amin'ity resaka évasion an'lah ty e? Zao ataoko angamba vita lesona aza no misy anazy ok. Tsy haiko na kovla a! Fa tsy maintsy misy hataperany ihany io escale an'lah io. Efa nieritreritra an'izany ve ianao? Sa mbola tsy tao an-tsain'lah mihitsy izany izao? Fa ahoana? Zoko? Ohatran'ny variana be lah. Sady izay e. Sa ahoana ty Bolita? Tsy haiko lesy aloha fa zay zany ny décision an'leriko. Misotro foana, misotro foana, misotro foana. Dia ahoana zany ny plan an'lah ty zao? Eny eto fotsiny aloha tsy hitako inona ny programme fa zeto aloha za pour l'instant ka. Tsy haiko hoe ho aiza moa izany za fa anisany ihany ny zava-misy. Tena te hisotro zavatra aloha isany an. Mahalasa ny saiko mihitsy ity zavatra ataon'lah ty. Fa ahoana e? Za aloha tamin'ny place an'lahy efa nieritreritra e. Dia raha nanaka ny place-ko ary dina no nataon'lahy. Tsy nanao an'izao. De un. Roa mpamosavy ao an-trano fotsiny. Izay kely ity ny phrase nandeha tao e. Ahoana? Raha tsy manao an'izao dia izao dia izao ndraiky tsy zavatra tsy hoe tsoahako fa zany hoe ho aiza re e? Gadragadra foana fotsiny e. Eritrereto ihany aloha lesy e. Eritrereto tsara ihany aloha fa. Diniho tsara ny tokony hataonao. Zay nge namana lahy. Tsy efa mandinika ve zany no manao an'izao e? Ny zavatra tsy tsapan'ny lahy dia izao, hitan'ny lahy, araka ny cause'in'ilay ry teo dia misy fetrany ny zavatra rehetra. Zavatra tsy ao anatin'ny eritreritr'lah mihitsy izao hoe io carte bancaire lah io mety tapahan'i Papa James io. Fa anao manao tapahany carte bancaire ko. Ilay nge ty soa mandada re. Adinonay nga zany. Raha vao tapaka io dia zay, tapitra. Tsisy vola intsony ialahy, tsy afaka mirevy ohatr'izao. Fa anao izy lesy nanao an'izany a. Dia zao, maninona moa raha cousine amin'i Loana no misy an'lah? A? Sao dia diso aho lesy mitovy entana aty misaina e. Za aloha dia zavatra possible e. Ialahy hiteny an'izany an'i Loana hoe aiza misy an'ah? Io Loana hiteny amin'i dadany na mamany. Surement ny dadany ray amin'ny dadany sy mamany hiteny amin'i Rabaine dia raisim-potsiny eo fotsiny anay avy eo. Mahay mifampiresaka ange lesy any e! Iny ve ity dia tsy hainà miresaka amin'iny e? Izy ve moa dia hamadika an'lah zany ho'a? Shh! Za niaraka tamin'iny lesy dia fantatro tsara hoe vehivavy lesy ange matokitoky vehivavy loatra io ny problème e! Iza ary zao no nanam-po lesy hoe zao ny zavatra mitranga. Nga tsy mifankatia indray e? Fitiavana lesy io ihany e! K'izay ko fa aleo mailo ihany aloha ko na ny décision raisiko zao nge zay e! Lisa mieritreritra hoe tsy mandinika anie hoe zavatra inona, raha Lisa no teo amin'ny place-ko dia inona le nataon'i Lisa ary? Bolida, ndao tsika haka vera ihany raha zao. Hum! Tena zay. Misotro Lisa anie! Za tsy Lisa manao. Apetrao Lisa e! Apetrao e! Misotro Lisa aloha. Ohatran'io lesy atao. Ah, bonjour Louane. Bonjour Tati. Ela ela re tsy ndry izany tsy hitako. Vaovao ndry? Petraha. Dia ahoana? Taty a. Inona indray? Mba retireo ilay plainte contre an'i anay. Mba miangavy re a. Tena mampalahelo anah mihitsy ndry biscuit. Miala tsiny akia. Mba miangavy moa e. Tena sarotra anie akia ilay izy ry Louane e. Na za ara tena tsy hitako intsony izay atao. Sao dia heverin'i Riva ho mahafaly anah izao mahazo an'i Anay izao. Nefa koa. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara tsy eo ianao Fikiriko mafiso lasa ianao Lasa talento ao angambe Ka ho tabatabaiko fa tiako izy Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy Tianao ti amo te quiero Anao rô tiako e Za tianao ti amo te quiero Anao rô tiako e Aminao ihany aza no love Baby I'm falling in love Anosa fa za tsy mba MJ Baby I'm in love Make it juicy Ladies Mahafatifaty kely ty kely Ty kely ty ty kely Mahafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mahafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me Fa inona no mahatonga an-dry ty kely Miova hatramin'ny famindrako sy ny fiteny Tsy haiko e, tsy haiko ô Zany angamba le hoe tia Za sa ro mpiaro aminao Tavelako misy mikitika ianao Za aminao, ianao ny anahy. You are my only love. Za ti amo, te quiero.